Ireto ndray ireo lohatenim-baovao omenanao eto amin'ny radio télé anakay amin'ity andro ny sabotsy fahavalo ny volana aogositra ity. Eo amin'ny pejy ny tsy fandriam-pahalemana nahazo fahafahana vonjomaika avy amin'ny fitsarana cour d'appel ireo olona efatra voarohirohy tamin'ny fanafiana ny banque microcredit teto Mahajanga. Velony taraina ny mpivarotra sasany ao amin'ny tsenany Marolaka fa mandoa vola amin'ny alalan'ny mobile banking izy ireo anefa tsy mahazo resu akory. Eo amin'ny tontolo ny fizahan-tany tonga eto Mahajanga ny Madatred ilay saretin'omby mitondra ireo teratany vahiny mitety ny Madagasikara. Efa tonga eny anivon'ny fokotany amin'izao fotoana izao ny taratasy fiantsonan'ireo tanora eo amin'ny fitsarana miaramila. Ireo no santonam-baovao isan'ny arahinao eto amin'ny radio télé anakay amin'ity antoandro ny sabotsy fa 4 ny volana aogositra ity miaraka amin'ny mpanao gazetiny RTN sitraka raha Aron-Jatovo. Fifaliana lehibe ihany no itsidihako ny tokantrantsika ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio télé anakay amin'ny atoandro izao ary manasanao mpanajana sady ny tenako anjo izany fotoana ny fampalalam-baovao zany hatramin'ny farany. Hoentsika ny boana ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny tsy atoandro ity mahakasika indrindra ny tsy fandriam-pahalemana. Omaly no fantatra fa niakatra teny amin'ny fitsarana ireo efada voalaza fa tomponatoka tamin'ny fanafiana ny banque iray teto an-tanànan'ny Mahajanga dia ny banque microcredit zany raha ny valin'ny fitsarana dia nahazo fahafahana vonjomaika izy efada ireo rehefa avy napiakatra teny amin'ny cour d'appel arahantsika avy hatrany ny fanampanazavana. Nahazo fahafahana vonjomaika Omaly Zoma fahatelo ny volana aogositra taona 2024 teo anivon'ny fitsarana ireo efada voalaza fa tomponatoka tamin'ny fanafiana ny banque microcredit teto an-tanànan'ny Mahajanga ny faha 15 ny volana marsa taona 2024 lasa teo. Raha ny fanazavana azo avy amin'ny mpitsara iray teto an-tanànan'ny Mahajanga dia napiakatra teny anivon'ny fitsarana avona ny cour d'appel izy efatra amin'ny rahalahy ireo. Raha tsy aivina dia anisany lohandohampisorona tamin'ny fanafiana ny seho io ireto efatra nahazo fahafahana vonjomaika ireto ary sarina niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika sy ny ambom-bola nangalarin'izy ireo. Naman'izy ireo misa roa kosa no lavon'ny bala ny mpitandro filaminana tamin'ny fotoana io noho ny fanoherana ireto farany. Mbola tsy fantatra teto ny tena antony nahatonga ny fitsarana nandray io fanapahan-kevitra io fa anisan'ny tena mampikaikaika ny voakany Mahajanga ireto jiolahy fantatra fa nahazo fahafahana vonjomaika ireto. Ajantsika treo ny mahakasika an'izay fa hoeny amin'ny bazary Marolaka indray tsika amin'ny tsy vaovao manaraka ity ananao fidinana ifotony teny amin'ny bazary Marolaka omaly ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Mahajanga ny aino sy nijery ireo fitarainan'ny olona ireo mpivarotra eny amin'ny tsy bazary Marolaka ity mbola namerina trany ireto mpivarotra reto tamin'ny fotoana io fa tsy manaiky ny andoavana ny abatsenan'izy ireo amin'ny alalan'ny aimvola fanadiadiana. Misy amin'ireo mpivarotra ao amin'ny bazary Marolaka nefa nandony etran'izy ireo tamin'ny alalan'ny aimvola efa 10 volana lasa izay nefa hatramin'izao fotoana itenenantsika izao mbola tsy nahazo resu avy amin'ny commune. Io no nambaran'ireo mpivarotra ao amin'ity tsena ity omaly manoloana ny tsy faneken'izy ireo io tolotra aimvola io ka tsy manaiky hatramin'ny farany io didijado nataony eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga io izy ireo raha ny nambarany. Amin'ny alalan'ny fikambanana moa ny joroany tena eto fomba fikambanana zany tena fa dia nivory zay tamin'ny larobia rehefa taraina tamin'ny ray aman-dreny teto toerana. Izy moa ray aman-drenitsika eto ny préfet ny solombavam-bahoaka. Anagataka fiaina tamin'izareo zahay dia nanapa-kevitra ny préfet sy ny solombavam-bahoaka rehefa mifampiresaka izy miraharaha mianaka hoe andao avorintsika ny tsena efatra miaraka amin'ny commune be ny tanàna sy ny solotenany ary ny trésor izay mikirakira ny volam-bahoaka sy ny volam-panjakana. Natao ny fioanana tompoka tamin'ny alarobia nanomboka tamin'ny folo mampatonga tamin'ny ray adiny telo teo zay ny hoana tao ny zavatra tao dia ny vahoaka mangataka ny anefana vola amin'ny alalan'ny fahalalahana mena fahalalahana zany zay mpivarotra andoha mihaba fa ny commune kosa dia manisindrisina fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny aimvola foana fa izy tia ny vahoaka ny nametraka anao amin'ny toeranao io dia tokony enona le feom-bahoaka zay zany take enona feonay fa za tereko masaka zay tompoka zay rehefa aminay mpivarotra zany. Omaly dia tonga teny an-toerana ny fampiresaka tamin'ireo mpivarotra any solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Mahajanga araka ny nangatahany ireto mpivarotra ireto nisy ny sosikevitra zay nomeny ny solombavam-bahoaka. Ny olana moa dia resaka
entre ny zareo amin'ny commune sy zareo mpivarotra aty amin'ny tsena zay resaka mivola le mivola zany tombo de ohatran'izao le izy reo amin'ny commune zany moa zany misy karazana fampianarana angamba resandreo teo ary mivakindreo teo dia misy taratasy mazava loatra raha misy zavatra anankiray tompo tapahany commune resaka amin'ny bazary dia misy fikambanana zareo atao ary mampiantso milaza zany amin'ny zareo amin'izay zavatra misy zay nefa ony tompo tamin'ny fampidirana amin'ny vola dia tsisy fampiantsoana reo fa dia avy dia nidina le izy dia avy dia niatra tamindreo ne tsy zay koa ny olana amintsika fa efa tonga tamiko aloha na diady tsara reo ary nanontany inona mo problème nareo le mivola ao sy za manteny tamindreo tsy mora aminareo ve mampiasa mivola tsy lany fotoana aminareo ary malakilaky tsy mazava amin'zareo le satria message no alefa defa le vola ary message miverina amin'zareo ho an'zareo mpivarotra zay satria rehefa mivory zay tamin'ny larobia zay ny débat tao dia niteny zareo hoe tsy manana zay tompoko na un petit reçu zay kely indrindra mba hahafanay hoe iny marika fanefana le vola teniko farany tao ary zay sy préfet nanao zay teny zay hoe raha ohatra anao aleogna ma mangataka ordre de jour nareo amin'ireo conseil communal aleo mpidirao manaova nareo guichet anankiray ao ambany l'hôtel de ville ho an'izay teny efa espèce ary alefasiny amin'ny vola ho an'izay teny efa amin'ny vola tsotra ane zany tsotra ny fangatahan'ireo mpivarotra dia ny fanajana ny safidin'izy ireo ary ny tokony sy ny fifampiresahana eo amin'ny solontenan'ireo mpivarotra sy ny eo anivon'ny commune ny Mahajanga amin'ny fandaminana io toe-javatra io nisy hatrany hoy izy ireo ny fiaonana teo amin'ny rotota fa tsy misy ny marimaritra iraisana fa ny didy jado hatrany no ataony eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga. Ivadika amin'ny tontolony sosialy kosa indray tsika omaly malona indrindra ny fahatongavany président d'honneur ny fikambanana asa anaty fampikidraka eto atapy-tanànany Mahajanga dia nisy ny fanolorana ireo mpikambana mari-pakasitrahana ho an'ity président d'honneur ity ho fankasitrahana azy amin'ny soa nataony ho an'ny vahoaka ny Mahajanga ho arahantsika miaraka amin'ny Altora Kotoarlala. Fanomezana amin'ny karazany maro samihafa no voarainy Ramatoa asa anaty famigidraka avy amin'ireo mpikambana rehetra ao amin'ny fikambanana asa anaty famigidraka oeraoera tsy maintsy mandeha fety miavaka no nanoloran'ny mpikambana rehetra io fanomezana io tao amin'ny vila Gidraka tsara rano ambany ny tolakandro ny zoma fahatelo ny volana aogositra 2024 misaotra ny zanaro zay loloavina ny tampony loha zay nafatsika nanatanteraka an'izao fotoana zao ary miarabo manokana koa ny président d'honneur fa tonga soamantsara eto an-tanindrazana ary misaotra betsaka anao koa président d'honneur moa nandray ny fanomezana zay nomanay oeraoera isam-paritra ary izy ty moa tsy vitany hoe nanolotra nyzao cadeau zao foana zay fa no marika ny hafalinanay moa zany dia misy zavatra kely zay iaratsika mitsakotsako sy iaratsika miala etaeta eto dia nanapinaritra président d'honneur oeraoera tsy maintsy mandeha 24 sur 24 7 sur 7 365 jours non stop tsisy tambana oeraoera tsy maintsy mandeha soratsikatsika hafaliana tanteraka no hita tamin'ny filohan'ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha tamin'izao fandraisany fanomezana izao teny moa dia soratsika ilay nahary sy ny razana nanome tombonandro nafahatsika miena sy mifankahita mifanatrika dia eto zany zaho tena faly dia faly nahazo cadeau marobe reto tsy nampoiziko zany misy raha karantiako zany cadeau marobe isan-karazany nazoko tamin'ny solitena zany karakôry faly zaho fa nahazo cadeau tamin'ny France Club Oeraoera izay nafariko avy tany amin'ny faritra satria maro zay eto solitena isaka faritra jiaby dia tonga eto reo France Club Oeraoera jiaby isam-paritra nanome souvenir cadeau souvenir izy ty boko petako fe vita gasy mihitsy izy hitako ety mety andesiko any amin'ny tany any andafy any mety atao souvenir faly za manana ny reto satria izy ty vita malagasy boko dia misy pane ato misy lamban'ino ma ty
lamba latabatra ato lamba nondana izy ty ndraiky lamba fandrindra sa ino ty faly zao tena tsy nampoiziko zany surprise nataony fancy ny oeraoera jiaby isampahatra amireto cadeau reto dia mitsotra betsaka anareo sambatra za mana anareo ary faly fitia mifamaly boko izy ty satria za manome anareo dia anareo koa karakory mazany nanome anakay nisy ny fiaraha-misotro sy fiarahana miala etaeta ny raha ny mpikambana rehetra taore ny fanolorana ny fanomezana ny fikambanana asanaty famigidraka oeraoera tsy maintsy mandeha dia fantatra ny rehetra amin'ny fanaovana asasoa sy fanampiana ara-tsosialy efa misy manerana nosy ity fikambanana ity ary ahitana azy any ihany koa any ivelany Madagasikara. Hotoizatsika ny fotoana ny fampalalam-baovao fa mialohan'izay aloha dia efa misy ny filazana izay efa voaomana ao ambadika ao andeha arahantsika vetrany. Gagazajeriko very aminao iny loatra maginao io bebe ambaraza secretnao io tsegne anonane filazana ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra ahitanao divers article quincaillerie toy ny sanitaire ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazan'entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao ao avokoa braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be ampitany gendarmerie ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fahaefatra ny volana aogositra izao tontolo andro io an bebe Cours de vacances Memempona, ny association Marzatovo, maison de quartier Mabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga na ireo mpialan-tsasatra ny cours fanaony indrindra fa mandritra izao fialan-tsasatra lehibe izao ny fiampianarana teny frantsay sy anglais. Cours accéléré natao ho an'ny débutants sy avancé, mianatra isan'andro. Afaka misafidy koa ianao na maraina na ny tolakandro na ny hariva. Misy koa ny cours spécial ho an'ireo ankizy kely. Droit 10 000 ariary. Écolage ve tsy misy fa bojo. Faretan'ny fianarana 2 volana. Mois d'août hatramin'ny mois de septembre 2018. Fidirana amin'ny 7 volana aogositra taona 2024 avy izao. Mitondra sary tapaka iray. Marina fa droit 10 000 ariary ihany dia ahafahanao mianatra français sy anglais miaraka. Ary mahazo certificat amin'ny faran'ny fianarana. Misy ny examen alohan'ny izarana izany. Mpampianatra manana traikefa mandritra ny taona maro. Aza misalasara ary manatona misoratra anarana ao amin'ny maison du quartier Mabibikely. Fa efa misokatra ny fisoratana anarana. Filan-kevitra 032 76 666 20 033 08 976 77 034 66 331 93. Araroto fa tsy ho hitanao na aiza eto Mahajanga izany. Filazana tonga indray ny entana occasion de France ao amin'ny Madame Zafisara akaiky église de Sosy Mamonjy Mangarivotra izay ahitanao ny reto entana manaraka ireto: frigidaire, congélateur, télévision écran plat, machine à laver, ordinateur de bureau, matelas de place sy une place, vélo an'olon-dehibe sy ho an'ny ankizy. Ahitanao ampli sy bafla ihany koa ary tomobile car, lamba sy ny kiraro sy ny maro tsy voatanisa. Mitongava maro na dia hijery fotsiny aza.
Locaux à usage commercial au centre commercial Baobab City, Tsaramanjous, ancienne Shoprite. Pour tout renseignement, contactez le 032 11 369 84 ou la direction du centre Baobab City, Tsaramanjous, Mahajanga. Famisihany koa ny filazana izay voaray eto ampelantananay amin'izao fotoana izao. Recrutement en vue de mettre en œuvre un projet de renforcement de la reliance dans la zone nord-est de Madagascar, car international à Madagascar recrute localement poste permanent à durée déterminée basé à Mahajang, une ou un chauffeur. Mission, elle assurera la conduite des véhicules du projet en respectant les normes d'utilisation des véhicules selon les règlements de cage. Elle sera chargée de l'entretien courant des véhicules et des motos du projet. Elle assurera la sécurité des véhicules, passagers et marchandises qui lui sont confiés et contribuera à toute activité entrant dans le cadre de ses compétences. Profit acquis, baccalauréat, permis A, D, B, avec une expérience de 5 ans au minimum, expérience probante en conduite et entretien de véhicules, notion de mécanique automoto, capacité de travail avec une équipe multidisciplinaire, capacité à accomplir les tâches habituelles d'un chauffeur, sécage, courrier, colis, retrait d'espèces et les autres auprès de la banque. Capacité de communication orale et écrite aux langues maternelles. Bonne compréhension du français, une bonne élocution à l'oral sera en plus intégrée. L'esprit d'équipe, sens de la responsabilité. Si vous êtes intéressé par la poste, veuillez adresser votre candidature, lettre de motivation plus CV à jour au plus tard le 7 août 2018 à 17h à l'un de l'adresse suivante. Bureau Cage International, Villa Josette, Antanemassady, en face de bar Mangabe. Dia izay ihany koa no mahakasika an'izay filazana izay fa hoeny amin'ny fokotany ny Tsaramandroso ambany indray isika amin'ny tsy vaovao manaraka ity. Maro ireo fotodrafitrasa asimba noho ny fanaovan'ireo fitaovam-pitanterana itsin-dalana ao anatin'ny fokotany ny Tsaramandroso ambany noho ny fisian'ny lalana amboarina ao anatin'ny fokotany ny Mahavoka Atsimo. Nisy araka izany ny fanentanana sy ny fampitandremana no entiny sy fokotany ao an-toerana iarahantsika amin'ny Aldora Kotarlala. Simba ary tapaka tanteraka ny tetezana misa roa ato amin'ny secteur numéro 4 fokotany Tsaramandroso ambany. Antony fahasimbana izao ny fandalovan'ny fiara lehibe mpanamboatra lalana any amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo raha ny fanazavana azo tamin'ny mponina teny an-toerana. Manampy izay ihany koa mandalo eto avokoa ireo bus amin'ny zotra faefatra sy ny zotra fafolo izay mampiasa ny lalana ao amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo. Resaka an'ity lalana anay ity zany izahay dia malahelo satria mampalahelo anay io lalana anay io tsara misy tomobile ngeza be zany mandalo amin'io eo. Noho ny fanamboarana an'le lalana ato Mahavoky zany nanjary nandalo aty le tomobile aloha tsy dia nampaninina anay fa noho le fanamboarana lalana misy an'le zavatra mitoto an'iny goudron mavesatra be vy be iny zany tena napotika an'io. Dia nanaraka amin'izay manko le tomobile dia tsy zakany tsony zany dia izy lasa potika. Malahelo zay fa izy io mila verina amin'ny toerany amin'ny tompon'andraikitra zay manamboatra an'le lalana. Zay zavatra tadiavinay vahoaka eto Tsaramandroso ambany. Malahelo zay amin'ity lalana anay ity sy mbaton'ireo mpanao ireo ligne 10 ireo surtout iny le compacteur iny mihitsy mavesatra be iny napotika an'ity lalana ity. Fanamboarandreo an'le lalana ambany ao ato lalandreo compacteur iny mandalo eto ndraiky ligne 10 ireo simba amin'izay lalana ity ka malahelo zay ka zay mangataka mba amboarina izy ity fa simba le lalanay. Ny maraina ny sabotsy faefatra ny volana aogositra nidina teny an-toerana ny sefokotany nijery ny zava-misy ary nandray fanapahakevitra avy hatrany fa hosakanana avokoa ireo bus ary tsy azo ny alea amin'ity lalana ity. Voalohany moa zany mahatompona andraikitra anakay zany eto amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany na ino le feon'ny vahoaka ny taraina fa hoe tapaka monsieur le président le lalana zay ato amintsika. Dia za moa zany rehefa avy eo tamoaly nanatona ny le olona mpanamboatra le lalana ary Mahavoky Atsimo
dia zany teny tamin'izareo mankalisa ry amboroko ifampiresaka dia tsy nivoaka moa zany zareo keto moa zany ny tenako dia manao fitarainana makasika n'ity lalana anay simba ty izy io moa zany vokatra n'le hoe fanamboarana lalana atao mavoky dia lasa ataon'zareo fa misy viziendreo tomobily amin'ity lalana ty ka iny compacteur iny iny tena nanimba an'ity ponay ity ka raha mahita fa mavesatra be tsy haiko firy taonina angamba iny dia eto zany tenako mba mitaraina mba jerevanareo akaika izao fasimbany lalana izao fa tena mampalahelo tokoa le izy ka zay sy zay zany anaovako fitarainana aminareo tompona andraikitra mahefa izay makasika an'izay le tsy haiko hoe izy ny responsable iny compacteur iny fa iny nandrobaka an'ity pont ity miantso ny tompona andraikitra izay tandrify izao fasimbana izao mba hijery akaiky ary indray fepetra anamboatra ny tetezana simba satria ilainy ny mponina eny an-toerana ny fahavitana izany rehetra izany ampiasain'izy ireo mantsy ity tetezana ity amin'izao fotoana izao efa nosakanana tanteraka ny lalana ary tsy azo ny ireo fiara lehibe andehanana intsony amin'ity lalana ity fanadiadiana mendrika dokam-barotra indray no arahantsika amin'izao fotoana izao mbola mitohatra any amin'izao fotoana itenenantsika izao ny fifandraisan'ny chic beauté chaussure mode ireo vahoakany mahajanga amin'izao fotoana izao ny chic beauté chaussure mode moa dia ahitantsika n'ireo kojakoja-mbehivavy toy ny kiraro ao ihany koa ireo firavaka maro samihafa izay entina mampiaingo ny vatana ho arahantsika ary Oh Nini, quand pour moi, si jamais il m'arrive de baisser les bras, puis quand pour moi. Misokatra ho antsika eto tapitanàna ny mahajanga amin'izao fotoana izao ny chic beauté chaussure et mode ahitanao ireo fitaovana fiaingona hoentina manatsara ny vatanao natokana ho an'ireo vehivavy sy ireo ankizy kely ihany koa aloha mbola ho avy no ho an'ireo lehilahy kiraro isan-karazany izay lamody amin'izao fotoana izao toy ny talon carré compensé ary ny talon aigu tsy adino ihany koa ireo kapa maivamaivana mety amin'ny tany mafana faly miarabantsika vaoketo Majunga zany zay ato amin'ny chic beauté zay manolotra kafaliana hoantsika ny chic beauté chaussure et mode ny toerana dia eto amin'ny Tsaramandroso ambony 5 étage zany hoe amin'ny 5 étage anao dia miakatra kely 20 mètres ohatranao any amin'ny zona vaovao efa mahazatra antsika ihany misy place nisany chic beauté taloha fa izay ankehitriny izy miova filamatra kely satria novaina kely le produit dia ny chic beauté chaussure et mode zany izay misy ireo karazana kiraro mbehivavy isan-karazany hatramin'ny zaza madinika ka hatramin'ny olon-dehibe tsy ireo ihany anefa fa mbola ahitana kiraro natokana ho an'ireo ankizy kely ihany koa ao amin'ny chic beauté chaussure et mode etsekilan'izay ahitana ireo firavaka maro samihafa izay tendance amin'izao fotoana izao eo ihany koa ireo lokomena maro samihafa manahoana kosa indray ary ny kalitaony entany ao anatin'izany nefa dia tsy maintsy nitazomina foana ma-chic beauté ny chic beauté ny fananany karazana qualité-na entana sy ny prix izay azo lazaina fa atony no antsika vaoketo Majunga satria ny zahana tokoa mba ho takatry ny sarambabe mbahoaka araka ny fomba fitenenana dia tsy maintsy katsahana zay mahasoa antsika rehetrarehetra qualité sy prix mifandray tsara atonony tsara ho antsika rehetrarehetra azavarina azy fa manatonina avy hatrany ny chic beauté chaussure et mode etsakaiky ny 5 étage fa miandry anao izy ireo eto ary zay dia manentana antsika vahoketo Majunga dia hoe hitsidika fotsiny ara le stand le boutique misokatra ho antsika rehetrarehetra fandraisana mahafinaritra efa mahazatra antsika ihany eto amin'ny Tsaramandroso ambony 5 étage boutique chic beauté chaussure et mode azadiny koa nefa fa mbola misokatra ho antsika ihany ny chic beauté cosmétique zay misy area Mahabiby City sy eo amin'ny Manga ampitan'ny coiffure ely any ampajevina kely tsika trano fa ny ora fisokafanay dia amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro dia amin'ny 3 ka hatramin'ny 9 ora sy fefany arivo afaka mandray antsika izy izay mandalo rehetrarehetra afaka mitsidika afaka mandray izay araky ny mahazatra antsika ihany soda betsaka toy
tsara marina etao fa mbola misokatra ho antsika rehetra eto taptanana ny mahajanga ny chic beauté cosmétique izay hitantsika tsy mahabibikely sy ny any amin'ny mahabiby city fa ho famalina ny filantsika rehetra dia nisokafana nanomboka androany ny chic beauté chaussure et mode etsakaiky ny 5 étage raha toka eo amin'ny zona taloha ianao dia midina kely tongava maro ary afa miandry ianao ny chic beauté chaussure et mode. On se montrera les épreuves à deux. Ne t'en fais pas, je te promets que tout ira mieux. Et si aujourd'hui c'est la guerre, demain tout ira mieux. On oublie les problèmes d'hier. Fa iverenantsika kely ny eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana fa homany amin'ny fokotany tsara rano ambony indrayntsika amin'ny tsy vaovao manaraka ity manao toy vakana ny fitarainan'ireo mponina ao amin'ny fokotany ny tsara rano ambony ny amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay miseho matetika ao amin'ny tsy fokotany ity teny toerana anise rasy manjimby naka izay fitarainany vahoaka izay. Tsy misy mirehatra avokoa ireo andrin-jirony jirama eto amin'ny ity lalana miakatra amin'ny fokotany ny tsara rano ambony ity. Maizina ny tanàna rehefa amin'ny alina ny andro. Anka manararoatra ny jiolahy mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ity faritra ity raha ny fanazavan'ireo vahoaka mipetraka eto amin'ny manodidina. Miseho amin'ny endriny maro isan-karazany izany tsy fandriam-pahalemana izany ho iatrany ny fanazavan'izy ireo. Mamangavina ireo mpitandro mpinamina zay tompoko amin'ny tsara rano ity fa misy mpangaro posy misy mpanendaka ary tsy misy atoriana amin'ny alina zay mijaly be fa angatenanareo mba manara-maso akaiky amin'izao fotoana zao fa mampalahelo zay eto mitaintena lava isan'andro. Ne poto tsy mirehetra amin'ny alina mangatana mba sivanareo jiro. Tia le mpanendaka le mitany ity maro be. Nde vadinay manjanaka mivarotra nefa mamely tegna izy fa sofy sy le masoano nefa sy mahavany mivarotra fa satria fa mody. Izay zany raha mbo taregnanay mitanynay ity fa tena tsisy miretsy poto mahaferinay zay fa maro le mpanendaka mitany ity. Tena tsy milamina mihitsy amin'ny fito eto fa misy mpanendaka surtout amin'ny lala couloir mitsofoka ty. Jiro mihitsy aminay eto tena matetika tapatapaka. Tsisy poto mihitsy aminay aty fa defa eo nata poto be ra tsisy jiro. Tsisy poto izo poto maro be fa tsisy jiro mihitsy amire poto reo. Eo misy tena marina mihitsy zao torandreo satria tsisy anaovandreo asa ratsindreo de torandreo. Fa zay zany mba mangavinareo mpitandro filaminana mba hitsofoka aminay aty tsara rano aty fa tena tsy milamina mihitsy aty. Lehibe fokotany aloha ohatrany tsy de miraharaha mihitsy tsisy resaka mihitsy. Zay mba maheno amin'ny quartier hafa any misy couvre-feu andro basipokon'olona fa aminay aty tsisy an'izany mihitsy. Bajagy mandeha satria moa ke misy an'le casseur de vitesse iny mijanona bajagy reo pondreo tonga de pondreo kakazo. Mba sina jiro sina poto aty tena mampiayay be mihitsy. Ankoatr'izay dia mampatahotra ny maro ihany koa ity andron-jiro lehibe eto amin'ity lalana miakatra amin'ny fokotany ny tsara rano ambony ity. Misy fotoana izy io mitselatselatra, misy feo manenoneno zay mahagaga ny mponina eo amin'ny manodidina eto amin'ity andron-jiro lehibe ity. Tsy fantatra izy ireo marina inona ny tena ny zava-mitranga amin'izany andron-jiro izany. Matahotra mafy ihany koa ny mponina manoloana n'izay zava-misy izay. Surtout amin'ny poto be io fa nitselatselatra teo. Molo jiaby eto miay sao de andory tanàna raha io. Mba mikaika anareo jirama zany mba hijereo ny poto be fa io poto be mitselatselatra kala ny foana vita kely mipody koa io raha io. Efa ela manoatra ny mihitsy poto be io. Fa poto tsy haina raha fa magneno sanandro raha magneno sakarivo magneno. Le tsy haina zany raha magneno agnatiny ndre zay mandalo misisiny raha io marikariky so de raha ty mo korakora fa sy nde kakazo so de anintoanay milalanty mavo zay. Io mitselatselaka saka matinaly raha io saka mantsanga zao le anao mandalo izy karaha zao tonga de magneno be raha io. Raha ny fanampanazavana voaray tamin'ireo mponina teto amin'ny manodidina trano efa nisy ny fanamboarana n'ity andron-jiro zay hita ny tselatselatra eto amin'ny fokotany ny tsarano ambony ity. Natao ny piasa teo anivo ny jiro sorano malagasy efa milamina ny eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Antenena araka izany fa tonga eny amin'ny rivon'ireo tompony andraikitra izay fitarainana no entin'ireo vahoaka vao amin'ny fokotany ny tsara rano ambony izay. Fa iverina kely amin'ny fanadihadiana mendrika dokam-barotra indray sika amin'izao fotoana izao mbola misokatra ho antsika eto taptanana ny mahajanga ihany koa amin'izao fotoana izao ny Destiny Beauty toerana izay ahitantsika ny fikarakarana ny volo sy ny bika amanendrika ireo vehivavy eto taptanana ny mahajanga misy araka izany ny tolotra vaovao be izay ho atolotry ny Destiny Beauty ho antsika vahoaka ny mahajanga raha tsika vetrany aza.
Majunga, surtout atsika manaingy tadidio fa ny salon de coiffure esthétique Destiny Beauty dia ravoravo mampafantatra atsika jiaby fa izy koa kabariky fanamboarana volo ndraiky sora ny Destiny Beauty zala mbola afin safike io salon tena professionnel satria olo mahay raha sady professionnel jiaby ekipandreo ao amin'ny Destiny Beauty ao. Maro zaka hitanao amin'ny Destiny Beauty toy ny tissage, ny perruque, vrai cheveux, izany hoe reo le volo tena izy aminazy azonao atao frisé io, azonao talina boka aveo, azonao atao brochine koa. Ke izy koa anao mitady tissage ndraiky perruque, vrai cheveux ao amin'ny Destiny Beauty ao anao mijery fa ao anao mahita le manevanao sady io afaka misafidy tsara mihitsy na le vrai cheveux lava io na le vrai cheveux fohy kely reny na miloko na mainty. Angazay foana afaka manao pose tissage sy extension koa ne ato amin'ny Destiny Beauty ato hoe sady manova ny tissage ho lasa perruque afaka koa zany tissage io ovaina perruque mbola tsara nisy an'izany izy koa tamintsika tamajunga teto fa Destiny Beauty raiky tondro manao an'izany amintsika eto. Izy koa kabariky volo manao brochine sady mampiasa steam pod ny ato amin'ny Destiny Beauty, manao ny coupe, ny lissage, ny coloration sady manao ny soin de cheveux sy mivarotra menaka mampaniry volo zato isanjato naturaly. Plus nizany manao ny maquillage, ny soin de visage koa ato amin'ny Destiny Beauty ke amle andro raiky malaza de ankino amin'ny Destiny Beauty ny fikarakarana mariage nao fa ho afa-po tanteraka anao. Izy koa anao te hanao manicure, pédicure aza lahy aza mitady place hafa koa ato amin'ny Destiny Beauty ato anao afa-po tsisy karazay koa Tonga soa ato amin'ny Destiny Beauty zay eto ampitany Bois Sacré no misy anay. Izay eto amin'ny Destiny Beauty dia mivarotra tissage vrai cheveux amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. De sady manao pose tissage koa izahay raha mividy tissage vrai cheveux eto aminay de miaina ny vidiny pose tissage eto aminay. De manaraka izany izay koa de manova tissage ho perruque araka izay modèle itiavanareo azy rehetrarehetra. De manano brochine izahay de manano finition amin'ny fer à vapeur, de manano coupe rehetrarehetra, manano coloration, manano momba ny volo rehetrarehetra amin'izay itiavantsika. De izahay koa de mivarotra menaka mampaniry volo, menaka naturel izay vokarinay ato amin'ny Destiny Beauty any. De io menaka io mampaniry volo sady mety amin'ny volo rehetrarehetra. De fanampin'izay koa zay ato amin'ny Destiny Beauty de manao resaka onglerie rehetrarehetra, manao manicure de manao pédicure de manao pose vernis avec décoration zay motif tianareo, de manao faux ongles, manao vernis gel permanent, de manao soin du visage, manao épilation, manao rehetrarehetra mirehevarehetra ka momba ny esthétique de zay ato amin'ny Destiny Beauty de manao an'izany rehetrarehetra zany daholo. Tonga fa tena tsy andisy fanantenananao any Destiny Beauty. Adresy ambarako anao raiky to Destiny Beauty eo ampitany Bois Sacré. Efa betsaka ny coiffure nandehanako teto Majunga fa tato amin'ny Destiny Beauty tena afa-po tanteraka mihitsy za tamin'ny fandraisana sy tamin'ny fikarakarana rehetrarehetra. Ny volo vita tsara, tareko vita maquillage tsara be. De manentana antsika rehetrarehetra pony Majunga mba ho tonga ato amin'ny Destiny Beauty anao volo, anao tarehy na metaka tissage fa zareo tena efa mahay efa professionnel. De misaotra betsaka ny Destiny Beauty mikarakarana fa tena afa-po tanteraka za. Raha te hanao frisé nareo anao tissage, anao perruque tongava ato amin'ny Destiny Beauty eto ampitany Bois Sacré. Mitongava fa vonany anome fahafaham-po anao ireo ekipa rehetra ato amin'ny Destiny Beauty. De zay ny mahakasika an'izay fanadihadiana miendrika dokam-barotra izay afandelontsika hamaky filazana vetivety. Recrutement en vue de mettre en œuvre un projet de renforcement de la résilience dans la zone nord-est de Madagascar. Car International Madagascar recrute localement poste permanent à durée déterminée basé à Mahajanga.
une ou un chauffeur. Mission, elle assurera la conduite des véhicules du projet en respectant les normes d'utilisation des véhicules selon les règlements du CAGE. Elle sera chargée de l'entretien courant des véhicules et des motos du projet. Elle assurera la sécurité des véhicules, passagers, les marchandises qui lui sont confiées et contribuera à toute activité entrant dans le cadre de ses compétences. À profit requis, baccalauréat, a permis ABD avec une expérience de 5 ans au minimum, expérience probante aux conduites et entretien de véhicules, notions en mécanique, auto et moto, capacité de travailler avec une équipe multidisciplinaire, capacité à accomplir les tâches habituelles d'un chauffeur, sécage, courrier, colis, retrait d'espèces auprès de la banque, capacité de communication orale et écrite en langue maternelle, bonne compréhension du français aux bonnes élocutions à l'oral serait un plus intégré, esprit d'équipe, sens de la responsabilité. Si vous êtes intéressé par la poste, veuillez adresser votre candidature, lettre de motivation plus CV à jour au plus tard le 7 août 2017 à 17h à l'un des adresses suivantes: Bureau Car International Villa Josette en Tanmassad en face Bara Mangabe. Dia izay ny mahakasika an'izay recrutement izay fa ho arahantsika avy hatrany indray ny filazana izay efa vonona. Filazana tonga indray ny entana occasion de France ao amin'ny Madame Zafisara akaiky église de Jesosy Mamonjy Mangarivotra izay ahitanao ny ireto entana manaraka ireto: frigidaire, congélateur, télévision écran plat, machine à laver, ordinateur de bureau, matelas de place sy une place, vélo an'olon-dehibe sy ho an'ny ankizy. Ahitanao ampli sy bafla ihany koa ary tomobile car, lamba sy ny kiraro sy ny maro tsy voatanisa. Mitongava maro na dia hijery fotsiny aza. Locaux à usage commercial au centre commercial Baobab City Tsaramandjous, ancienne Shoprite. Pour tout renseignement, contactez le 032 11 369 84 ou la direction du centre Baobab City Tsaramandjous Mahajanga. Filazana, ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra. Ahitanao divers articles quincaillerie toy ny sanitaire, ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazana entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma. Rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao avokoa braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be ampitany gendarmerie. Ny zoma fahatelo sy ny sabotsy faha-efatra ny volana aogositra izao, tontolo andro io an. Cours de vacances Memempona, ny association Marzatovo, maison de quartier Mabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga na ireo mpiala-tsasatra ny cours fanaony, indrindra fa mandritra izao fialan-tsasatra lehibe izao, ny fiampianarana teny frantsay sy anglais. Cours accéléré natao ho an'ny débutants sy avancé, mianatra isan'andro. Afaka misafidy koa ianao na maraina, na ny tolakandro na ny hariva. Misy koa ny cours spécial ho an'ireo ankizy kely. Droit 10 000 ariary. Écolage ve tsy misy fa bojo. Faretan'ny fianarana 2 volana. Mois d'août hatramin'ny mois de septembre 2018. Fidirana amin'ny faha-7 volana aogositra taona 2020 sy 2020 avy izao. Mitondra sary tapaka iray. Marina fa droit 10 000 ariary ihany dia ahafahanao mianatra français sy anglais miaraka. Ary mahazo certificat amin'ny faran'ny fianarana. Misy ny examen alohan'ny izarana izany. Mpampianatra manana traikefa mandritry ny taona maro, aza misalasara ary manatona misoratra anarana ao amin'ny maison du quartier Mabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana. Filan-kevitra 032 76 666 20
033 08 976 77 034 66 331 93 araroto fa tsy ho hitanao na aiza eto Mahajanga izany. Lafo mavao hafa fa mintsy tanteraka indray kosa isa-taona dia misy hatrany ny fitsarana miaramila natokana ho an'ireo tovolahy feno 12 taona amin'izao fotoana izao ary dia efa tonga eny anivon'ny fokontany izay fiantsoana ireo tovolahy mihoatra ny feno 12 taona izay hiditra ao anatin'izay fitsarana miaramila izay arahantsika amin'ny Anisy Manjimby. Efa tonga eny anivon'ny fokontany amin'izao fotoana izao ny taratasy fiantsoana ireo tanora amin'ny resaka fitsarana miaramila. Isan'ireo ahitana n'izany taratasy izany ao amin'ny fokontany ny Antanimasajy. Manoloanan'izay dia manentana an'ireo tanora ao anatin'ny fokontany Adidiny ny lehibe ny fokontany Antanimasajy mba andray anjara amin'ny ity raharaha fitsarana miaramila ity. Dia manentana antsika zany zay feno 12 taona miakatra ka mbola tsy nitsara miaramila tongava ato amin'ny bureau fokontany Antanimasajy tonga misoratra ny anaranareo fa io moa zava-dehibe io fitsarana miaramila io ka miangavy atsika zany mba ho tonga ato amin'ny bureau misoratra ny anaranareo manoratra ny anaranareo ka zay le fanetanana zany ka aza taraiky fa zavatra ty moko tampotampoka koa tonga aminay dia zay zany salany hoe tampoka koa ny anatsona anareo dia miangavy atsika zany mba ho tonga isoratra ny anaranareo ato amin'ny bureau fokontany. Arak'izay dia tokony anantona eny anivon'ny bureau ny fokontany ireo tanora zay lina ny amin'izany resaka fitsarana miaramila izany fa efa tonga ao antoerana ny taratasy fiantsoana amin'izao fotoana izao ho iatrany ny fanazavany lehibe ny fokontany ny Antanimasajy. Eo amin'ny tontolo ny fizantany kosa indray dia omaly ariva no nigadina teny amin'ny bord de la mer ny Madatrek na ilay saretin'omby mitondra ireo mpivahiny teratany vahiny mitety ny Madagasikara tamin'ny omaly araka nambarako teo no tonga teto atapy-tanànany Mahajanga izy efa mianaka ireto hoarahantsika ary. Nigadina teto atapy-tanànany Mahajanga omaly ariva ny Madatred na ilay saretin'omby mitondra ireo teratany vahiny mitety ny Madagasikara. Efa maro no faritra ny tetezin'izy ireo ka ny teto atapy-tanànany Mahajanga no namaranana izany omaly. 16 septembre 2014, donc ça fait presque 4 ans qu'on marche et on est parti vers le sud, vers Morondave, jusqu'à Tuléar, puis après jusqu'au Cap Sainte-Marie, dans le pays Antanjouï. Et après on était chez les Antanous, en Boissard, en Beauvombé, Fort-Dauphin. Et là on a remonté toute la côte est, à Nouche, Vatouva, Fitouvinan, chez les Antémours, les Antéfas, les Antésac, tous les Antés. Et après, jusqu'au Betsimissarak, on est remonté jusqu'à Tamatave. Et on est remonté après jusqu'à Mananar, la RN5. Et après, on a fait le tour par le nord, Antalas, Amba, Voémar, Diego. Et de Diego, on est redescendu par Ambiloubé et Ambanj, Nosibé. Ansui, Analalav et toute la côte jusqu'à Majanga. Efa mianaka izy ireo no mitaingina ity saretin'omby ity ary ny fahitan'izy ireo ny ankantony Madagasikara no antony nanaovan'izy ireo izao fitetezam-paritra amin'ny alalan'ny sarety izao. La gentillesse des gens, les Milamna, Recha, Daoul, partout c'est calme, partout les gens sont gentils. Les Malgaches n'aiment pas les conflits, les Malgaches n'aiment pas les troubles. Alors parfois ils sont un peu inquiets de notre charrette. Qu'est-ce que c'est que cette charrette Vaza? Est-ce qu'on fait pas du trafic d'organes ou de Taolana Lava ou Ils pensent à des choses évidemment, ils ont peur. Et tout de suite on les rassure, on leur montre l'intérieur de la charrette et qu'on fait des trafics de rien. Et qu'on est photographe, journaliste et qu'on montre le pays et qu'on fait la promotion du tourisme. Après les gens sont rassurés et ils sont très accueillants, il n'y a pas de souci. Voilà. Teny amin'ny bord de la mer no nandraisany mponiny Mahajanga azy efa mianaka ireto omaly izay notroniny avy ao anivon'ny Fobeparitra misahana ny fizantany ato anatin'ny fatripoeny. Fa isaka ny farany herinandro tahaka izao dia misy hatrany ny tafa mivantana ataon'ny filoham-pirenena Malagasy Hery Rajaonarimampianina mivantana amin'ny vahoaka Malagasy tamin'ny ity indray mitoraka ity dia mahakasika indrindra ny fifidianana no anasiany resaka ny mahazava-dehibe izay fifidianana izay ho arahantsika ary.
finaritra tokoa ny tenako mitafa mivantana aminareo amin'ny alalan'ny fotoambita mirahaba ny vaoaka malagasy rehetra miditra amin'ny volana aogostra isika izao fotoana anobohan'ireo dingana rehetra irosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay ho tanterahana ny fahafitony volana novambra ho an'ny fihodinana voalohany ary ny fa10 desambra ho an'ny fihodinana faharoa misokatra ny fanaterana ny antota taratasy filatsahan-kofidiana araky ny voatondro ny lalàna fanamby napetraky ny fitondrana sy ny tenako manokana ny voan'ny firenetsika amin'ny fifidianana milamina mirindra ekeny ny vaoaka malagasy rehetra sy ny sehatra iraisam-pirenena isin'ny fifampitokisana sy ampisava ny ayay rehetra aza dia nosokafan'ny gouvernementa andraisana ny antoko politika samihafa anjara ka dia antoka izany ao anatin'ny gouvernementa mba ametrahana fifidianana zay atokisan'ny rehetra andraikitsy ny gouvernementa sy ny vomera maleo tena misahana ny fifidianana no miantoka ny mangarahara rehetra isiny ny fifidianana madio sy azo antoka atokavana amin'izany ny tsy fiandanininy sy ny fampanajana ny didy amandalana ho an'ny rehetra tsy ankanavaka aoka tsy ho laniny intsony amin'ny fanakianana sy ny kajo maloto ara-politika ny fotoana zava-dehibe eo amin'ny fiainam-pirenena ny fifidianana satria anehoany ny vaoaka malagasy ny tena safidiny resy lahatra aho fa matsapa ka makalesona eo amin'ny tantara sy ny zava-misy ny ainana hatramin'izay ny malagasy ka tsy azo badoina intsony ampamendrehana no tokony hijoroan'ireo mpanao politika hiatrika ny vahoaka fa tsy amin'ny fomba amampanao mahazatra hatramin'izay tsy amin'ny fampiororona na amin'ny fietsika na amin'ny teny na amin'ny ainao manjery na amin'ny fampanantenana pokaty ihany akoha iaraha mahita ny fampitehin'ny firenena noho ny tsikombakomba ratsy nataon'ny mpanao politika hatramin'izay ny tenako dia mijoro hatrany noho ny fahatsapana ny fahavoazana mahazo ny firenena sy ny vahoaka nandritry ny ampolo taonany maro firenena andala-paharavana no nareny narerahantsika manarina ary mbola toizantsika izany enonareo hatrany amin'ny fampitam-baovao fa tsy mandry andro tsy mandry alina filoham-pirenena mikatsaka n'izay asoa na dia eo aza ny tsikera mamaivay tsy etantoerana ihany fa hatrany velany no anaovantsika izany ezaka maro samihafa izany faranteo zao dia anisan'ireo notsingaina manokana ny tenako anatrika ny fivoriana ny rahan'ireo firenena mivondrona eo anivon'ny BRICS misy an'i Brésil, Chine, Rosia, Inde ary Afrika Atsimo mariky ny fahatokisany zany mametraka ny Madagasikara ho anisan'ireo firenena miroso amin'ny fisandratana ny olazaiko tany ny etaetany nositsika sy ireo nosy manodidina amin'ny fiarovana ny ranomasina sy ny fiaraha-miasa azo tanterahana rehetra indrindra eo amin'ny fifanankalozam-baovao ho fiarovana ny fari-dranomasina aty amin'ny Oseana Indiana ilazaoko amintsika izany fa manana toerana tsara eo amin'ny sehatra resam-pirenena Madagasikara ankehitriny fitaovana ampiasaina ampandroso zany fa tsy fanambakana araky ny efa nambarako teo ny eto toerana moa dia efa nambarako misesy teto ny asa vita indrindra fa ireo fotodrafitrasa maharitra fototra irosoana amin'ny fisandratana ny resaka fifidianana itsika teo ka dia mampatsiahy hoe manana andraikitra isika olo-pirenena hijoro hatrany amin'ny ara-dalàna sy ametraka fitoniana ho amin'ny fifidianana zay ny dinidinika androany ko dia manantena ny eona aminareo amin'ny fotoanantsika manaraka indray dia mametraka ny mandram-piona tompoko
Ny fitombitana raha antsika teo fitafana amin'ny vatana ataon'ny filoham-pirenena Era Jonarmampianina amin'ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka. Famelohany idirantsika amin'ny maresaka avy any ivelany dia amaky filazana indray sika recrutement en vue de mettre en œuvre un projet de renforcement de la résilience dans la zone nord-est de Madagascar. Car International Madagascar recrute localement poste permanent à durée déterminée basé à Mahajanga. Une ou un chauffeur. Mission, elle assurera la conduite de véhicules du projet en respectant les normes d'utilisation des véhicules selon les règlements de cage. Elle sera chargée de l'entretien courant des véhicules et des motos du projet. Elle assurera la sécurité des véhicules, passagers et marchandises qui lui sont confiés et contribuera à toute activité entrant dans le cadre de ses compétences. À profit à requis, baccalauréat, permis ABT avec une expérience de 5 ans au minimum, expérience approbate en conduite et entretien de véhicules, notions en mécanique auto et moto, capacité de travailler avec une équipe multidisciplinaire, capacité à accomplir les tâches habituel d'un chauffeur, sécage, courrier, colis, retrait d'espèces auprès de la banque, capacité de communication orale et écrite en langue maternelle, bonne compréhension du français, une bonne élocution à l'oral sera un plus intégré. Esprit d'équipe, sens de la responsabilité. Si vous êtes intéressé par la poste, veuillez adresser votre candidature, lettre de motivation plus CV à jour, au plus tard le 7 août 2018 à 17h à l'un des adresses suivantes. Bureau Car International, Villa Josette, en Talmasads, en face du bar à Mangabe. Voilà, c'est ce que je filazana manaraka. Filazana. Tonga indray ny entana occasion de France ao amin'ny Madame Zafisara akaiky ny église de Sosy Mamonjy Mangarivotra izay ahitanao ny ireto entana manaraka ireto: frigidaire, congélateur, télévision écran plat, machine à laver, ordinateur de bureau, matelas de place sy une place, vélo an'olon-dehibe sy ho an'ny ankizy. Ahitanao ampli sy bafla ihany koa ary tomobile car, lamba sy ny kiraro sy ny maro tsy voatanisa. Mitongava maro na dia hijery fotsiny aza. Locaux à usage commercial au centre commercial Baobab City Tsaramandjous, enceinte Shoprite. Pour tout renseignement, contactez le 032 11 369 84 ou la direction du centre Baobab City Tsaramandjous Mahajanga. Filazana, ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra. Ahitanao divers articles quincaillerie toy ny sanitaire, ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazana entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma. Rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao ao avokoa. Braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be, ampitany gendarmerie. Ny zoma fahatelo sy ny sabotsy faha-efatra ny volana aogositra izao, tontolo andro io an. Cours de vacances Memempona. Ny association Marzatov, maison de quartier Mabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga na ireo mpialan-tsasatra ny cours fanaony, indrindra fa mandritra izao fialan-tsasatra lehibe izao, ny fiampianarana teny frantsay sy anglais. Cours accéléré natao ho an'ny débutants sy avancé, mianatra isan'andro. Afaka misafidy koa ianao na maraina, na ny tolakandro na ny hariva. Misy koa ny cours spécial ho an'ireo ankizy kely. Droit 10 000 ariary. Écolage ve tsy misy fabojo. Faretan'ny fianarana 2 volana. Mois d'août hatramin'ny mois de septembre 2018. Fidirana amin'ny faha-7 volana aogositra taona 2024 avy izao. Mitondra sary tapaka iray. Marina fa droit 10 000 ariary ihany dia ahafahanao mianatra français sy anglais miaraka. Ary mahazo certificat amin'ny faran'ny fianarana.
misy ny examen alohan'ny izaranany izany. Mpampianatra manana traikefa mandritry ny taona maro, aza misalasara ary manatona misoratra anarana ao amin'ny maison du quartier mabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana. Filan-kevitra 032 76 666 20 033 08 976 77 034 66 331 93. Araroto fa tsy ho hitanao na aiza eto Mahajanga izany. Fa omaly fahatelo ny volana aogositra no fankalazana maneran-tany ny andro ny labera. Samy tsy diso anjara tamin'ny fankalazana izay ireo firenendehibe any ivelany makafy sy mpamokatra izay labera izay makasika izay indrindra no idirantsika ao anatin'ny vaovao iraisam-pirenena miaraka amin'ny Aldora Kotarlala. Nankalazaina omaly zoma fahatelo ny volana aogositra ny andro maneran-tany no an'ny labiera. Nahitana hoe fankalazana eo avokoa tamin'ny firenendehibe maro tany Eropa. Ao Eropa mantsy no isany ahitana firenena mpamokatra sy mpandany labiera maro maneran-tany. Ny firenena Alemana treto no mitazona ny larana voalohany eo amin'ny famokarana sy fisotroana labiera maro indrindra ao Eropa. 4.3 miliara litatra no lany tamin'ny taona 740 isa izay mamoaka 200 ny labiera vokarina any Eropa. Manaraka azy ao ny Royaume-Uni sy ny Pologne. Ny firenena Hollandais kosa no fantatra fa mpanondrana labiera maro indrindra amin'izao tontolo izao. Hita amin'izany ny labiera Heineken. Fantatra fa nahitam-piakarana hatrany amin'ny 500 ny famokarana labiera hatramin'ny taona 1940 ao amin'ny firenena République Tchèque no ahitana mponina mpisotro labiera maro indrindra 770 litatra isa-taona isan'olona no lany ao amin'ny firenena io. Manaraka azy ny Allemagne 400 litatra isan'olona isa-taona. Ny firenena frantsay no isany tsy dia ahitana mpisotro labiera maro indrindra ao Eropa eo amin'ny larana 220 amin'ireo firenena 20 ao Eropa no misy azy. Dia izahay vaovao iraisam-pirenena izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ny ity andro ny sabotsy fa 4 ny volana aogositra taona 2024 ity isaoraka ny fanarahana ohatra amin'ny farany ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ny ity atoandro ity isaorana ihany koa ny mpiara-miasa rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao ireny tany tokantranotsika itany eto dia makasitraka hatrany ny mpiara-miasa aminay dia ny coiffure Lorenzo ety tsara mandroso ambony apitan'ny lycée zona vaovao izay manao ny tarehy sy ny volo teo ihany koa ny Bemray shop izay hitantsika ny amabiby ty ambony Witek napiakanjo tamin'ity an'ity mirary farany herinandro finaritra tompoko lasy tompoko vavy.